Fandresena ho an'ny filoham-pirenena fa soam-panantenana kosa ho an'ny mpitolona teny amin'ny telemofilme ny fidiran'ny parlementaire Tima Simapar ary MMM ao amin'ny gouvernement ho ny professeur Ralson Roger. Ho an'ity mpanao politika ity dia afaka hitondra ny fifidianana. Misy fitoniana ny gouvernement tarihin'ny premier ministre Ntsay Christian. Fantsopana tenana ho an'ny mpitolona teny amin'ny kianjantelo ambin'ny folo mey ary fandresena ho an'ny filoham-pirenena rajonary mampiana hery ny fidiran'ireo ely politika hafa anisan'izany parlementaire avy amin'ny Tima Mapar ny MMM hoy ny professeur Ralson Roger izay anisan'ny mitaky ny sinny fandrenana hifotony eto amin'ny firenena. Nambaran'ity mpanao politika ity fa afaka hitondra ao anatin'ny fividianana ampitoniana ny governemanta misy amin'izao fotoana izao. Raha raisiko aloha kapitaina ny zavatra voalazany amin'ny telo ambin'ny folo mey dia fantsoam-panantenana betsaka satria le olona tena nitabataba teny amin'ny telo ambin'ny folo mey no ohatrany hoe lasa nanaiky hiditra amin'ilay governemanta na dia vitsy ary ny isan'ny zareo ireo. Le tretin'ny olona mantsy dia hoe maro lisony Mapar miaraka amin'ny Tima Mapar ny MMM nefa tosy izany zatra mitranga dia ozy ny olona hoe naresy zany andrimato erajonary mampianina tamin'ny indray mandeha iny ka ohatrany lasa nofinofo daholo reny le tabataba nyseo reny fanenjehana azy eny ary hatramin'ny sinny hitanao le vatapaty sanatrea zany nentina eran'io lalan'io hoe mampiseo vitatreo ny momba azy ka amiko zany a matena mpanao politika ny tena dia tsara ihany mba avahana hoe reny veny fihetsiky ny tena mpanao politika sa le mbola tonga tampoka nanao politika zay ngamba tsara petraka ihany manjary maimbo daholo le mpanao politika ohatrany hoe nareo mpanao politika fa tsara marina fa tsy tena mpanao politika ngamba no loatra an'ireny. Namaranty mpanao politika ity fa tsisy afa-tsy fametrahana fifanarana politika mitondra mankany amin'ny fifidianana lalam-panorenana sy fametrahana lalam-pifidianana vaovao no vaaolana. Tsy zao ny fanarana ka andao ngamba ho atevenina ny tolona any amin'ny telo ambin'ny folo mey ary dia zay ngamba ny heveriko fa hoe ahitana vaaolana mba tongavana any amin'ny fifanarana ara-politika ho tombontsoan'ny olona rehetra tsakanafaka indrindra ho tombontsoan'ny vaoaka malagasy. Arak'izany tsy anamafy ary anampy isa ny mpanao fihetsiketsehana eny amin'ny kaza telo ambin'ny folo mey ny hetsika ho fanorenana hifotony izay ahitana fikambanana sy antoko mihoatra ny efapolo amin'ny zato.